Fandaharana Météo no mandroso an-tokantranonao amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba. Tsy marin-toerana hatrany ny alizay eto Madagasikara. Mafimafy kosa ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy aty ka tokony hitandrina ianareo mpampiasa ranomasina satria mety hahatratra hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora izany. Fanamarihana kely ihany koa, manomboka hiakatra ny maripana ambony indrindra manomboka ny sabotsy ho avy izao. Dia toy izao ary ny météo amin'ny rahampitso e. Eo amin'ny maraina dia hisy ny orana malefaka any any avaratra atsinanan'i Madagasikara. Izany hoe raha ny marimarina kokoa dia any Sava, Analanjirofo, Atsinanana, mahazo an'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana izany orana izany. Andrahona kosa ny andro. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany iray manontolo fa mety ho arahana erika manify any Alaotra Mangoro sy Fianarantsoa renivohitra. Dia hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro. Ny amin'ny faritra sisa. Amin'ny fiandohan'ny tolakandro indray dia mbola hitohy ny orana any Antalaha, Analanjirofo sy Atsinanana any. Ho malomaloka koa ny andro, izany hoe Andrahona ihany koa ny any amin'ny faritra Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary aty amin'ny faritr'i Menabe aty. Hilatsaka ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka ny amin'ny morontsirak'i Mahajanga iray manontolo tahaka izay koa ny ilany andrefan'ny afovoantany. Hibaliaka be ny masoandro na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny mari-pana ihany indray dia ny eo ihany ny eo, izany hoe tsy dia miova firy. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 14 hatramin'ny 16 degre celsius ny aty amin'ny afovoan'ny tany aty. Ny any amin'ny faritanin'Antsiranana 20 degre celsius, ny faritanin'i Mahajanga 24 degre, ny faritanin'i Toliara 23 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray, ny maripana mafana indrindra dia 35 degre any amin'ny faritanin'i Mahajanga sy ny manodidina azy iny. Dia tsara jerena ihany koa ireto raha hiampita ranomasina isika. Ho amin'ny faritr'i Paris sy Milan dia ho malomaloka ny andro. Hanorana malefaka kosa ny faritr'i Johannesburg, hifandimby eo ny masoandro sy ny rahona any Nairobi sy Bangkok. Ho an'ireto nosy manodidina an'i Gasikara ireto, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Maurice sy Comores. Hanorana tandrifin-drahona ao La Réunion ao. Hanorana tandrifin-drahona rakotroka kosa any Seychelles. Dia rahampitso indray isika mifampitaona eto fa ho amin'ny androany aloha dia tapitra hatreo ny fandaharana météo mametraka ny mandra-pihaona.